Merci pasteur. Alléluia. Tahin Jesosy daholo tompoko. Afofany amin'ny lanitra ary ny tananao dia andao tsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo. Tenenindray Andriamanitra androany fifaliana ho anahy indray tompo androany opportunité ho anahy ngeza be mihitsy miombona aminao sy amin'ny teninao indray androany maraina. Mino fa fotoana spécial androany tompo amin'ity herinandro izay omenao anay ity indray. Ahitanay izay zavatra mbola tsy hitany masonay, tsy ndrenesy ny sofonay, naniditra tao am-ponay fa voahomanao anay. Fantatray fa ny momba anay manontolo ny atsipiripiainanay ire manontolo dia apela tananao. Ary izay dia kely sy bitika raha oharina amin'ny fahalebiazan'ny herinao. Tsapanay fa ny fofonainay dia eo an-tananao, ny momba anay manontolo dia eo an-tananao. Olo-kandaly ihany zay eto amin'ity tany ity fa tsy toetreto mandrakizay. Fa ho raisinay opportunité ngeza be Jesosy ny fahafahany mizara fiainana amin'ny fotoana rehetra izay omenao anay. Satria ny avy aminao ihany no fampizaranay Andriamanitra. Fa mahatsiaro zay ny maheo anivona ianao, mahatompona ianao, ny mahampamonjina ianao, ny mahizy ianao hatramin'izay ka ho mandrakizay. Mitoery eo anivonay mandrakarivo, aroka amin'ny voninahitra ho anao rery ilay mpanjaka, mendrika, mahatoky, lehibe, niavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Ndao tsika itetanina mafy be ho an'ny tompo. Mahazao toerana tompoko. Resaka kely tsika androany mikasika momba ny famonjena. Hoe ohatry ny ahoana ny tena maharapida be ny fiampitany famonjena ny fiainan'ny hafa amin'ny alalan'ny fijoroako sy ny fijoroanao an'Andriamanitra. Ambadiky ny fijoroana dia mampiampita fanovampiainana rapida be no ny teny tsara lahatra. Tian'Andriamanitra ho tarafiny eo amin'ny fiainantsika ny alehibe ny fahatsarany. Izay no antony mahatonga an'Andriamanitra manova antsika mba ahatonga antsika eo ambany fitarihan'ny fanahy anahaka an' Jesosy. Anahaka an'iza hoe? Anahaka an' Jesosy. Tanjona faratapony indrindra amin'ny sekoly ny fiainana dia ny tonga anao hitarafana ny fahatsaran'Andriamanitra eto ambonin'ny tany. Ahafahan'ny olona anankiray mihaona aminao tena ahita n'Andriamanitra fa takony ianao. Takontsika satria na itsika koa tsy manam-po ny fomba fiasan'Andriamanitra sy ny fomba ampiasan'Andriamanitra antsika. Misy fotoanao pahitan'Andriamanitra surprise tampoko amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Raha mbola takatrao ny fomba fisehoan'Andriamanitra ny fiainanao dia zay no midika fa mbola eo amin'ilay sehatra anatenanao an'Andriamanitra ihany ny fomba isehoany aminao. Fa amin'ny fotoana ianao surpris koa taitra ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fampiasany ianao dia eo manomboka manivaka amin'ny fanotronan'Andriamanitra. Satria izay tsy niditra tao am-ponao no aneverinao ny tanteran'Andriamanitra sy ampiasan'Andriamanitra anao. Mino fa tsika tsy raha avy reto ho tonga amin'izany tanjony zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako fantatsika fa ilay Jesosy ilay maty sy nitsangana ho antsika dia miandry antsika ao amin'ny mandrakizay ao an-tranony iray. Andriamanitra dia tsy nitaonanao any amin'ny toerana tsy misy azy fa manatanjona izy dia hitondranao hitonanao any aminy. Ho any aminy fiafarahantsika. Ao tsara ary Luka 7:20 dia hitantsika izany etahitan'Andriamanitra izany. Luka 7:20 (1:1-10). Ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an'i Jeriko ary indro nisy lehilahy atao hoe Zakaiosy lay lehibe ny mpamoretra sady manan-karena. Ary nitady hiditra Jesosy izy kanefa tsy afaka noho ny abetsahan'ny olona ny fanety satria fo izy. Dia niazakazaka ny aloha izy ka nananika aviavy izany Jesosy fa efa nandalo tamin'izany lalan'izany izy. Ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandra nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao any eo. Dia nidina faingana izy ka napetrahano azy sady faly. Ary rehetra izany izy rehetra dia nimonmonina ka nanao hoe lasa ny an-trano any amin'ny mpanota, lehilahy mpanota izy. Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny tompo hoe ino tompoko ny atsasaky ny fananako omeko amin'ny malahelo ary raha misy zavatr'olona nolaiko tao amin'ny fanambakana dia honierako avy efatreny zany. Ary Jesosy tamin'ny anio tonga eto amin'ity tokantrano ity ny famonjena fa hita zanaky Abrahama koa fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Zao mino fa Andriamanitra no nitarika anao tonga eo amin'ny toerana io androany. Ary zavatra azoko antoka tena ifandray
ao anatina fahamarinan'ny tenitsika andinitsika tena hoe atraiza marina ny fatra amin'ny fanoloran-tenatsika nanomboka tamin'ny fotoana nandraisantsika an' Jesosy mandrakandroany. Ataodrao ny taninao raha vonina tsara ianao iaino hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsika mahafantatra tsy nantantarany Zakaiosy sy ny onany tamin'i Jesosy. Ty Zakaiosy ty dia nisokajiana ho isan'ny olona atao hoe publikanina. Publikanina tamin'ny andron'i Jesosy, tamin'ny andron'ny Jiosy, tamin'ny andron'i Jesosy dia olona anankiray izay miara-miasa amin'ny Romanina akaiky, ohatrany hoe akaiky ny mpanjanaka zany. Rehefa manapaka zany ny Jiosy rehefa manapaka ny Jiosy zany ny Romanina dia nanjanaka ny Jiosy ry zareo. Nametraka gouverneur Romanina manjaka eo amin'ny firenena Israely izy miara-miasa amin'ny Jiosy. Ary io Jiosy miara-miasa akaiky amin'ny gouverneur io ny atao hoe publikanina. Ary anisan'ny Jiosy niara-miasa tamin'ny Romanina mitaketra Zakaiosy tamin'izany fotoana zany. Zany hoe olona tena hoe nofan'ny mpanjanaka amadika ny mpiray tandrazana aminy. Noho izany dia tsy tiany Jiosy mihitsy sy ny mpiarabelona taminy ity Zakaiosy ity. Ary tiako ho fantatrao fa tsy hoe publikanina fotsiny izy fa lehibe ny publikanina, zany hoe le mpanapaka ambony mihitsy zany. Ohatra zao misy mpamoretra be dia be eo ambany fahefany dia mbola izy ny ambonin'izay zany. Zany hoe sady afaka mitaky mivantana izy ny makatombony amin'reto madinika izay irahany. Zany hoe Zakaiosy zany dia Jiosy tonga eo amin'ny rahalany itaketra ho an'ny Romanina manararoatra, mpanararoatra zany azo tombony tsy marina. Raha tokony 100,000 zany ohatra nataontsika hoe 200,000 ny tokony takiny dia ataony 300,000 zany hoe 200,000 zany miditra any am-paosiny. 100,000 amen'ny Roma, amen'ny Romanina dia ny 200,000 ho anazy manokana. Midika zany fa mpakatombony be Zakaiosy. Ary tsy mampanino nabartimeo jamby io na olona mandringa io any fa zao rehefa mandoa aminy fotsiny dia sakaizany. Zay no nahatonga ny Zakaiosy tena hoe sahirana be satria nisy ireo Jiosy izay niaraka tamin'ny Barabasy tamin'izany le tena hoe mafana fo be manohatra ny Romanina. Tena raha ny tokony ho izy tena tsy tokony ho velona intsony Zakaiosy raha ohatra ka nandalo teo i Barabasy fa potika fa vokatry ny fiarovanaN'Andriamanitra azy angamba teny an-dalana alohan'ny eo amin'ny tompony na tonga atsirava satria hitan'Andriamanitra fa hiova fo izy. Zay le fiarovana mialohan'ny fotoana ionana amin'Andriamanitra na mbola adala ary satria hozy izy ny ten'Andriamanitra hoe voatahiry eo amin'ny andro fanavotana izy. Nisokajiana misy mpamadika zany izy. Ohatrany hoe olona hafa firenena zany na Jiosy azy. Zany hoe Jiosy zany tsy niconsidéré azy tsony amin'ny maha Jiosy azy. Fa nieritreritra azy hoe Romanina, ohatrany hoe Romanina zany izy teo amin'ny fiarahamonina nisy azy satria tsy sokajian'ny mpiarabelona aminy ho isan'ny olona mitovy aminy intsony. Sahala amin'ny olona tsy misy fanavoageja vola zany mivarotra ny zavatra rehetra mba hahazahoana fananana sy vola fotsiny no ataony Zakaiosy. Ary eto dia te hanahitratsika fa Jiosy izy fa tsy zanaky Abrahama. Teto zany nahatsapako fa ny tena Jiosy zay nateraky Abrahama teo amin'ny raha satria raha ny tena marina Jiosy i Zakaiosy fa tsy nisokajiana ho isan'ny Jiosy Zakaiosy, tsy nisokajiana ho isan'ny taranaky Abrahama Zakaiosy, fa le tena zanaky Abrahama zany amin'ny finoana dia zay le tena an'Andriamanitra. Rehefa ianao manao tsinotsinona Jiosy ka miombona karazan'olo-kafa firenena aminy dia olona tsy misy ilan'ny Jiosy ianao tsony zany dikan'izay ny fisianao ny fiarahamonina misy ianao na Jiosy azy ianao. Noho izany ny publikanina dia tsy tian'ny olona satria manan-karena amin'ny fanararotana vahoaka fotsiny. Zakaiosy zany dia publikanina ary tsy zany ihany fa chef de publicain mihitsy izy. Zany hoe raha dika dia zao olon-dratsy tena lehibe ny olon-dratsy Zakaiosy. Tsy mpamadika fa chef mpamadika. Tsy hoe olona tsy misy ilana azy fa lehibe ny olona tsy misy ilana azy. Tsy hoe mpangalatra fa chef mpangalatra. Ary tsy hoe publikanina tsotra fa chef publikanina. Olona manatoerana ambony tamin'ny Romanina izy nanohatra ny Israely. Zany hoe isan'ireo mpampiorooro. Fa zao mpanan-karena nefa izy amin'ny tsy marina. Mety kely ny karamany fa mahay manangom-bola amin'ny fomba tsy takatry ny saina amin'ny tsirariny izy amin'ny alalan'ny fitakin'ireo rehetra tombony rehetra isongadinany eo amin'ny fiarahamonina misy azy. Alatra na mpanan-karenan'ny Zakaiosy. Mila azavaina tsara zay. Fananana maloto fa tsy fananana madio. Zany hoe fananana manimba sain'olona. Alatra, lainga, fitaka ny nazahoany arena. Mpamadika, olon-dratsy Zakaiosy.
vonina ho amin'ny vola serena maloto ny antom-pisiny zay ny eritreretany fanankinany fony sy ny fanahy ndray manontolo nisongadiny ny fiarahamonina misy azy fa mamona ny tena zavatra. Izy izy ny baiboly hoe Zakaios tena ndray fa andalo Jesosy tao Jeriko. Ary hitantsika fa na de publikana Zakaios dia tsy vola ihany na liana azy fa liana amin'ny zava-panako izy. Na dia tao anatin'ny fiainam-paratsiana Zakaios dia liana izy ny amin'ny Jesosy, te hiona sy resaka amin'ny Jesosy izy. Zakaios tiako fantatrao tsara tsy olona tonga hitady fahagagana amin'ny Jesosy, tsy hitady fanasitranana izy, tsy jamba ho ampahiratina ny masony, tsy marenina ho ampandrenesina ny sofiny. Ijery sy hamantatra an' Jesosy izy, nanana etaeta-panahy zany izy tao anatiny mba hiresaka amin'ny Jesosy, na teo azy reo fahadalan'ny fitsosina na kalan'ny fiarahamonina azy. Mahavarina nahitan'ny Zakaios olona ratsy sy mpanota hitady an' Jesosy. Eto aloha dia efa zava-fantany anankiray mipetraka. Jesosy tsy olona miraiki-poto amin'ny vola tahaka ohatran'ny Zakaios. Jesosy tsy olona tena misy hitovidany amin'ny Zakaios mihitsy fa raha mena varatra Zakaios mena tsimy Jesosy. Fa zavatra mahavarina dia zao Zakaios te hiona amin'ny Jesosy. Eto dia mitombona mihitsy ny hoe ny ain'ny olona mifikitra amin'ny tany fa ny fanahiny manosika azy hitady an'Andriamanitra. Averiko, ny ain'ny olona mifikitra amin'ny tany fa ny fanahiny kosa manosika azy hitady an'Andriamanitra. Teto Zakaios mangetaeta an' Jesosy tsotra zao fotsiny. Zany hoe te hahita izy, te hamantatra izy, te hifampidinika izy. Ny antony tsy fantatra tsy dia azontsika zavaina loatra satria tsy nomeny baiboly hoe tena zao ny antony tadiavany an' Jesosy. Fa matory izy mitady an' Jesosy mangetaeta ara-panahy, tsy nahafeno ny fepetra tonga azy ho kalma sy tsy hitady an' Jesosy ny fahafenony sy ny abetsahany zavatra ananany. Zavatra anankiray lesona mipetraka dia zao na tonga saina ao anatin'ity tantara ity dia eny hoe azafady aza mitsara ny olona amin'ny hitany masonao fa tsy fantatrao zay ompon'ny olona analina na dia mbola mpanota azy izy. Raha mitsara ny Zakaios ianao fa olona tia vola izy, mararim-bola izy, zay no hitanao hoe tia ivelany. Fa ny tao am-pony na nofatratra izy ny ahita sy hijery an' Jesosy. Nahoana? Nandre loatra ny amin'ny Jesosy izy, na angetaeta ny ona amin'ny Jesosy izy satria misy zavatra tia nofantatra ny amin'ny Jesosy. Zay olona rehetra makao aminy ka mandoetra dia manontaniana fa manao amin'ny amin'ny Jesosy avy any Nazareta, ohatran'izao tantarain'ny olona. Dia liany Zakaios. Mety maro ny olona nandreny amin'ny Jesosy hatramin'izay, fa tiako ny mizara amintsika fa ireny olon-dra tsy fantatsika sy tsara itsika ireny dia mila fantatrao fa efa manomboka miasa ao anatin'ireny Andriamanitra. Reny olon-dra tsy fantatsika tena tsy mendrika be ireny efa manomboka miasa ao anatin'ireny Andriamanitra. Maro ny tsy resy lahatra ao am-piangonana hoe tonga eo izy hitoriana teny fa tsy resy lahatra feny amoron-dalina anao mangin'Andriamanitra azy. Zany no mahatonga antsika tsy mijanona ao am-piangonana fa makeny etsena sy eny amoron-dalina mitory an' Jesosy. Satria ny jiro tsy mazava ao am-piangonana ihany fa misy jiro koa eny an-dalina manazava ny olona mandeha ao anaty aizina. Noho zany ny afin'Andriamanitra tsy ao an-trano ihany fa ny afin'Andriamanitra koa eny ivelany tsy maharety aka ao an'Andriamanitra. Ny asan'Andriamanitra tsy voasaka ny toerana fa naiza naiza dia omniprésent Andriamanitra. Misy olona vangin'Andriamanitra ao amin'ny WC, misy olona vangin'Andriamanitra ao amin'ny salle de bain, misy olona vangin'Andriamanitra ao am-pandriana. Tsy mila chorale, tsy mila croisade fa mangetaita an'Andriamanitra fotsiny dia vangina eo amin'izay toerana tsy eritreretin'ny saina tokony hamangina azy. Sainy fa olona mpanoto ohatrandra Zakaios ity ny vangin'Andriamanitra sy nangetaeta mba te eo naminy. Zany hoe nefa ny baiboly dia milaza fa tsy misy afaka manantona raha tsy efa nitao amin'ny fanahy ndraiky izay ny an-danitra. Misy fiasan'Andriamanitra aloha vao misokatra amin'ny fon'ny olona mangetaeta an'Andriamanitra, fa misy olona ny présent manatrika an'Andriamanitra isan'andro fa tsy manana etaeta an'Andriamanitra zany. Te andre fotsiny fa tsy misokatra ny fono an'Andriamanitra tanteraka. Tsy etaeta fahagagana nefa ny Zakaios fa ozy izy ny baiboly te andre sy ahita zay amin'ny momba an'i Jesosy izy. Maro amin'ny kristianina mivavaka mba hita fahagagana, ahita vokatra. Dia zay ny problème, ohatry ny miankina amin'izany ny fanomponsa izy. Fa misy ny jentilisa ohatrandra Zakaios, mety voadonany amin'izay toerana misy azy, manana ny zavatra rehetra nefa izy fa leo ny toetra ratsiny. Dia ohatra mba te hanala bebe kokoa izy fiainana hafa ohatr'izay ananany satria tsy ampy nanome fiadanana ho azy ny abetsahany zavatra ananany.
rehefa resy lahatra ireny olon'ireny dia mihoatra noho ny kristianina satria manana n'le toe-po mihoatra lavitra noho izay tadiavin'ny n'Andriamanitra ao anatin'ny kristianina ry zareo. Ianao raha tonga hitady an'Andriamanitra tereny filan-javatra dia zao manompo ao anaty fatorana ianao. Fa raha ianao le ontoetra hitady an'Andriamanitra mahafony fatorana ianao fa hetsapy any amin'Andriamanitra. Be dia be ny olona 10 taona 10 taona manompo an'Andriamanitra fa tsy miova mihitsy ny toetrany. Satria nahoana voasaka ny zavatra ilaina ny fandrosoany hifikitra amin'Andriamanitra. Androany maraina afaka izany any anaran'i Jesosy. Rehefa resy lahatra Zakaiosy satria te hitan'i Jesosy izy fa ny olany fohy izy, manana vola izy, mpanan-karena izy, fa lavanany tsy ampy. Andriamanitra anie dia zao tadidio tsara mahita eo amin'ny olona izy fa na lehibe tahaka n'inona azy io olona io dia misy fahabangana foana eo hanamora zay fomba azahoan'Andriamanitra azy. Zay ny mahatsara ny fahabangana eo fiainan'ny olona. Ny fahabangana dia endrika ahafahan'Andriamanitra mitsipona anao eo amin'izay toeran'ny fahalebiazana misy anao manoloana an'izay fahabangana ilanao an'Andriamanitra. Jereo Mosesy fa nampiasain'Andriamanitra mahery tamin'ny mirakla azy dia tsy mahay miteny tsara. Misy fahabangana. Jereo Elisa mpanao fahagagana fa tsy mahay mampaniry ny volondohany fa sola izy. Teo ny nahatsapako fa tena izy sorena rehefa misy zazakely fotsiny miteny aminy le sola dia tezitra izy zany hoe raha nisy zany fahagagana melohan'ny ampisarahana ranony Jordana andehanana tany maina ny lohany nampanindrindra vitany fa nazonona ho sola izy mba halalany fa tsy ianao mpanao fahagagana fa Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Azonareo ve zavatra tiany tompo zaraina mora kokoa mampaniry volo no manokatra rano mandeha tany maina kanefa tsy vitany nampitsiro ny volondohany satria te-hiteny amin'ny Andriamanitra tsy izy io mpanao fahagagana io fa Jesosy. Proof test izy rehefa nanany azy ny ankizy fa le sola izy ary raha misy zany ny fahagagana tena nylainy mihoatra no fampisarahana rano andeha tany maina dia ny lohany mabrona. Alleluia. Général namana boky fa mila nanetry tena mihaino mpanompo vao nydroboka tao Jordany ipitona ndray mifanasitranany. Zakaiosy mpanan-karena fohy no zany mila mananika aviavy aloha vao mahita an' Jesosy. Ry namako tsika rehetra tokoa Zakaiosy doly misy refy disy foana eo amin'ny fiainanao mila apina tsy voatery ho alavany io fa le fahabangana tena mahatonga anao anetry tena tsara eo am-pitadiavana an'Andriamanitra ka misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fahabanganao fa eto ny fotoana haminona azy tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Alleluia. Misy olona manam-bola be fa tsy manan-janaka fahabangana zany. Misy manana zavatra maro fa marary. Misy foana ny vida, misy foana ny tsy ampy. Anetrenao tena hitadiavanao an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Aza miteny ianao fa tsy tian'Andriamanitra raha misy fahabangana. Fa ny rehetra tadidio zay anananao dia mety ho fahabanganany amin'ny hafa koa. Fa niza zay fahabangana fameno zay mahatonga antsika iray tanana eo anatren'Andriamanitra mba hisehoany fahafenony koa. Na mpanjaka ianao na filoham-pirenena niza manan'olana daholo raha mbola eto ambonin'ny tany. Ny olana nefa tsy olana fa ny hoe inona ataonao eo am-piatrenana zany. Mety ilaza ianao hoe betsaka loatra ny olona fa leo manaraka dia manaraka dia rehefa ohatra ka malalaka Jesosy dia mba miona aminy fa zao ny etaeta dia tsy amelanao ampiembotra tsony le fotoana ahafahanao tena miembona aminy. Jereo aloha sao misy azo aniana na kinino io na aviavy ekary fa tsy sakan'izany raha tena omponao ny etaeta tia hita azy. Fatary fa le manao an'i Zakaiosy ho fo io dia io ihany nanamboatra n'le aviavy azo ianiana hitarafana azy. Averiko le nanamboatra ny Zakaiosy ho fohy dia io ihany nanamboatra n'le aviavy azon'ny Zakaiosy ianiana ahitana azy. Fa mila ny fisokafan'ny sain'i Zakaiosy
ny amin'ny antom-pisin'ny aviavy amin'ny fotoana mampangetaeta azy ahitan' Jesosy. Azonareo izy misy foana ny maro manakana anao tsy ahitan' Jesosy. Zaka io sy eo maro misisika manakana anao tsy androso amin'ny fanoloran-tena tsara. Aninona any ianao isaky maraina? Tsika ny katolika fervent tsika FJKM tena faran'izay enjana, tsika loterianina efatra atrantrany amboaka, tsika koa tsotatrina daholo Jesosy mamonjy nao ndranina zao, tsika tonononao daholo karazana dénomination rehetrarehetra misy anao. Te ozy ianao hoe inona no ale enona toroteny any maraina. Eto aloha voalohany indrindra tsy ho an'ny hvkl ny fivoriana eto fa ny amangin'Andriamanitra ny fonao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Faharoa zay mbola tsy nitazona anao teto hoe ato ihany ianao mandrakizay na tsy maintsy miaino eto ianao mandrakizay. Rava ny lalonana sy tenin'Andriamanitra eto afaka makany amin'ny fiangonanao somatsara ianao tsy marety ka ho an'Andriamanitra. Donc zany tsy sakana tokony tsy andraisanao an'le fahasoavana, le eritreretin'ny sainao tsy hanokatra ny ao anatinao iombona amin'Andriamanitra. Inona ny tanjosika? Tady tsara. Misy foana ny sakana, namana, sakaiza, ankonana, manodidina ary matetika reny dia sakana manakana anao tsy ahafahanao mifankahita amin'i Jesosy. Ny marina tsy hifankahita amin'ny pasteur Rodolphe fa ny atongavanao eto. Tsy hijery mpanompon'Andriamanitra nizaniza koa. Tsy hoe jery sakaiza akaiky hoe iza ny olona tena akaiky ny fonao fa mivavaka ao. Fa ny atongavanao eto eny tenin'Andriamanitra. Rehefa tena miona amin'i Jesosy ny olona anankiray eo amin'ny toerana sy ambom-pionana ionany amin'i Jesosy no iraisany amin'i Jesosy, hifankahitany amin'i Jesosy, hidelivren'i Jesosy azy. Tsy marety ka ho an'Andriamanitra. Fa ny zavatra hitako ao anatin'ity tantara ity dia zao, ny hitako eto dia tsy azo sakana ny Zakaiosy. Tsy azo sakana izy, unstoppable. Ozy izy Zakaiosy, izy moa raha inketrika, manam-potoana andinian-javatra. Voafatany andalo Jesosy. Dia ozy izy ny Baiboly, tsy hoe efa misesika ny olona vao niakatra teo ambonin'ny aviavy izy, fa efa niakatra teo ambonin'ny aviavy melohan'ny andalovan'i Jesosy izy. Azonareo petraky vakio tsara aloha ka tonga sy 20. Lasa aloha vakiko tsara misy dia hitanao. Dia niazakazaka ny eloha izy ka nananika aviavy izany Jesosy. Zany hoe izy zany tonga dia efa nahitany problemany hoe fo izy. Dia fatany hoe namoron'Andriamanitra n'le aviavy tsisy olona lava mihoatra noho ny aviavy eo. Dia ozy izy rehefa avy eo problemako azoko vahana. Amin'ny alalan'ny fampiasako niketika fa tsy maintsy tanteraka ny amin'ny objectif, mi-atteindre objectif foana satria nahoana olona intelligent ako. Matsilo saina. Rehefa tonga Jesosy taminy midina. Fôsain'i Jesosy daholo niketrika sy nikajiny rehetrarehetra. Zany hoe ianao mety matsilo tonga melohan'ny olona eo amin'izay tanjona tianao atongavana. Ny olona rehetra mety mandalo sy mibosesika fa tsy tonga saina ny hanika aviavy izahany Jesosy. Ho tonga any amin'le tanjona tiany sy etaeta ao am-pony. Fa rehefa tonga Jesosy dia zao ny olona rehetra nanakana ny Zakaiosy koa sakanan'ny olona. Satria daholo olona manamboninahitra, mety misy ny ekipany mandray karamatsara aminy manodidina azy, miteny hoe Zakaiosy ianao ny publikany, olona eto amin'ny firenena ianao, olona tsongon'olom-boly ianao, mpanan-karem-be ianao. Inona ny tonatonananao amin'izao taonanao zao eny ambonin'ny aviavy nefa tokony mibanty kely mianika eny. Nisy nanakana izy. Fa zao ny etaeta ao anatinao na misy manakana azy dia hitan'Andriamanitra le izy. Halleluja. Ozy izy Zakaiosy. Ozy izy Jesosy midina faingana ianao. Midina faingana ianao. Raha ianao resy lahatra eo ka manomboka manolo tena ao an'Andriamanitra, manomboka miaina tsy manao fanao ny olona dia efa nomboka mifanenjehana. Ny olona rehetra mamadika daholo ny fianakaviana, ianao reriny tsy makany, efa ho alan'ny olona ianao. Ny olona rehetra misotro toaka daholo fa fety ny andro mba mandray kely, ianao mijoro tsy manao fanao intsony, efa ho alan'ny olona ianao.
maro ny olona makahala anao satria anomboka io enjeny ianao ailiky ny fiarahamoniny ianao zao loha izy fo zakaiosy raha hoarina maro lavabe fa tsakana ho any zakaiosy zany tsy ahitan' jesosy tonga saina izy hoe ny alavanareo tsy mihoatry ny aviavy noho zany tsy afaka manakana ny fahitako an' jesosy nareo na maro tahaka ninona azaka misy faran'izay lava misy 2 metre eo aminareo ny alavan'ny aviavy 4 metre zany hoe avoroeno ny alavanareo nidikan'izay mitazana amin'ny fomba tsotra mitsotsotra fotsiny a dia toloboko miaza dia hitako jesosy kanizaniza manakana anao tsy hitan' jesosy rehefa hitahitanao ny ona aminy tsy maintsy tanteraka ny fiovanao a amin'ny anaran' jesosy satria zay mahita an' jesosy ihany mahita fiainana amen mosa tsy amen ny tadiavin' jesosy a dia fanehoana fa misy etaeta ao anatinao zay ny lehibe indrindra amin' jesosy ny aviavy nanina dia manambara fa zakaiosy dia manao tsinitsinina ny tenany sy ny toerany teo ampianiana an'le izy aloha fa nampime vo nianika fotsiny izy dia me ny olona fa izy ry ambony rio dia izy zakaiosy za ihany ty fa izy fotsiny teny ambony tsy nikotrika atody halleloia fanaovana tsinitsinina voninany sy ny toerany ny fananiana an'le aviavy izy zany mieritreritra niketrika ny hoe ahita jesosy zay le fiasatsainy matsilo izy fa ny olona mahita lizy hoe fahadalàna raha eo amin'ny taonany a sy eo voninany hitanao ny ezakao rehetrarehetra dia fahadalàna doly rehefa tsisy andriamanitra nanaiky nomenatra zakaiosy mbo afaka mienatra nanaiky anetry teny izy mba ho tonga zanaky abrahama nananika aviavy izy mety misy nanaka anazy ny namany hoe non tsy mety io lehibe anao ny hoe olona manana ny toeranao e mety ho avany io mety namana fa tsy nahoany zakaiosy ny olona tena mitady sy mangetetan'andriamanitra dia tsy menatra an'andriamanitra vonina niaritra mandra-pahitany an' jesosy nahatazana an' jesosy teo ambony nahatazana azy jesosy teo ambony aviavy ary izy natazana an' jesosy teo ambony aviavy koa rehefa nandalo jesosy nijanona jesosy dia nahita ny zakaiosy izy tsy nateo amboniny azo any zakaiosy nahatonga ny famonjena teo amin'ny fiainany fa nanekeny hidira ny efa niantso azy jesosy hoe ho any an-tranonao a zany hoe ny eo amboniny aviavy tsy toerana hitoerana mandrakizay fa toerana lalovana ahitanan' jesosy fa ny tena famonjena tsy teo amboniny aviavy ny tiliny an' jesosy fa nanekeny hidina teo amboniny aviavy hiaradia amin' jesosy tsy ny ataonao no mahavonjy anao tsy miezaka ianao anao fanatitra be ohatr'izay le mananika aviavy satria mangetaheta ho saro ny asa fanompona fotsiny zavatra rehetra atao tsy hoe le vavaka be ataonao any an-trano no mahatonga anao voavonjy jesosy voatahiry eo amin'ny fiainanao sy mahazo aina ny famonjenanao ny fianina aviavy dia maneho fa mangetaheta fotsiny izy misy volonté ao anatin'ny zakaiosy fa tsy zay ny nahavoavonjy azy ory namako isany eo ny mahavoavonjy atsika dia tadidio ao amin'ny finoatsika an' jesosy fa tsy ao amin'ny asa ataotsika amin'ny fanompona an' jesosy jesosy ny famonjena tonga ao an-trano fa zakaiosy tsy maintsy mangetaheta aloha ny marina zakaiosy no mitady an' jesosy kanefa jesosy mindrindrindra nahita ny zakaiosy midika fa tsy izy no nitady an' jesosy fa jesosy no nitady azy maninony jesosy ny tonga dia nahita azy satria fantatr'andriamanitra ny tao am-pony ny fahafahana mifankahita tsy fiatsika ty ivelany tsy zavatra atao fa fo mangetaheta tsy mahareteka ao an'andriamanitra tao edena rehefa nanotany olona iza no nitady ny olona andriamanitra zakaiosy ny saina sy nefitra hoe andalo jesosy kanefa tonga tao amin'ny tonga teo aminy jesosy ary ny antondia jesosy izy misy programa an'andriamanitra androany maraina tsy voatery ho fantatra hoe anao mangetaheta fotsiny fa enao mihitsy ny sibleny androany ary tsy ny olona rehetrarehetra fenao rery tsy mahareteka ao an'andriamanitra programa tsy fantatry zakaiosy fa tao am-pony jesosy no ao an-tranony fonombola tao an-trano zakaiosy nefa tao am' jesosy ny an-trano ao aminy zakaiosy ny efitra fa teo ambony aviavy jesosy no ahita azy kanefa jesosy no ahita azy tao an-tranony vao mifo zakaiosy efa hitan'i jesosy ino ny zakaiosy manoaka ny marina tiany jesosy ho hita fotsiny ny etaeta sy fanetretenany zakaiosy mba hisy amanginy azy rehefa manakidiny zakaiosy dia tsy maintsy hanandratra azy jesosy ho an'ny zakaiosy dia fanetretena ny fianiana aviavy
fa fahalebiazana zany amin'ny fifidianan'Andriamanitra satria ny voa amin'ny fahalebiazana dia miafina ao ambadiky ny fanetretena. Ny zavatra misy dia tena manao ny zavatra rehetra faingana be mihitsy Zakaiosy. Na tamin'izy nianika aviavy aza dia izy nitonga alohan'ny olona rehetra. Zany hoe izy zany tsy nieritreritry nidina mihitsy fa hoe akafy mifandalovan'i Jesosy hoe jery iny izy mandalo iny dia misy eo ambony eo fosy izy Jesosy mivily manao hoe za tsy andalo ka za hiatrano ka. Halleloja. Faly ry Zakaiosy nareo hoe hiatrano ao aminy Jesosy. Hody fangana izy niazakazaka nandeha nanokatrano-tranony. Zao anefa ny ampanokafana varavarana izy tonga dia mieritreritra hoe hitan'izao le volana fenoko ambany gorodona. Hitany daholo zao le ambadiky ny aromoarana fenina omaly. Dia noka tsy nahazo ainy Zakaiosy. Zao nefa ny zavatra nitranga. Ny olona rehetra nitabataba daholo. Andenetrano mpanota izy raha mba fantany fa tsisy ifandraisany amin'ny fahamasinany akory. Ny adalan'le rangam-pamory rehetra io be dia be ny nanozona nanompa anatin'ny sainy satria tsisy tiany Zakaiosy daholo. Tsy fantany fa ny programan'Andriamanitra tsisy antom-pisinany fahamasinana raha tsy mifandona amin'ny fahalitoana mba hanova amin'ny fahalitoana ho tonga fahamasinana. Mareteka ho an'Andriamanitra. Hoy izy Jesosy ny antony atongavako raha ohatra ka tsy mendrika tsony ny ovonjena ny olona maloto sy ny olona ratsy. Zany mipetraka tany an-trano raiky fa tsy nidina teto ambony tany hamonjy anareo. Fa ny antony atongavako hoy Jesosy tonga hitady sy hamonjy ny very. Zay ny natonga ny tompo rehefa naniraka anao tsy hanaisitranao eto amin'izao tontolo zao izy fa tsy hanaovanao ny fanaony fotsiny fa te hampiasa anao izy mba hanovan'izao tontolo zao ho tonga zanak'Andriamanitra. Amen. Ny olona amin'io tsy mahalala afa-tsy ny lasany Zakaiosy. Fa Andriamanitra efa nahita ny hoaviny Zakaiosy. Andriamanitra rehefa tonga eo amin'ny fiainanao tsy mijery ny alfanao izy fa mitsika izy mahita ny fihefaranao any amin'izay omega ty nitondrana anao. Tsy mahareteka ho an'Andriamanitra. Ny antom-pisin'ny mazava dia aizina. Ny antom-pisin'ny fahamasinana natao an'ny fahalitoana. Ny antom-pisin'ny famonjena ho an'ny olona very. Toy izy Jesosy tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Zavatra nahavariana. Vonitra tao an-trano Jesosy vaky io hatramin'ny farany. Tsisy toroteny mihitsy tao na kely azy. Mahagaga fa dia hisakafo dia hipetrapetraka. Fa ny zavatra nafinaritra ny vokatra hoentin'ny etaeta dia tsy mila toroteny fa mifankahita ara-panahy amin'Andriamanitra. Révélation voalohany. Présence ny nanovany Zakaiosy. Zay le vakina fotsiny eo amin'ny Jesosy ny fitiavana, fanetretena, fahalemem-panahy. Tsisy teny nanindrona tao na ray raha hoe ry Zakaiosy mpamory hetra tonga atao aminao tsy tarehitrehitra. Hitako ianao le mipenipenina avao malaky ary zay nafenina. Aza manao be marenina fa nefa rananao dia nenina tsisy an'izay tao. Tsisy fantsy tao. Jesosy mipetraka fotsiny ambony latabatra dia ny sakafo izy. Dia zao masony Jesosy satria Jesosy masina. Ny aina tao amin'ilay toerana tsisy ota mihitsy izy. Tao amin'ny fiainana tsisy ota izy na dia teo amin'ny toeran'ny mpanota aza ny nisy azy. Azonao rehefa mipetraka ilay izy. Dia zao midégage zavatra Jesosy. Zay le présence manomboka manotrona amin'izay Andriamanitra. Inona le fanotronana? Tsisy toroteny tao fa Zakaiosy resy lahatra ho azy. Fa maninona Zakaiosy tsisy hoe tsy nandalo séminaire na fampiofanana hoe avereno zavatr'olona. Hoe ny tena fibebahana marina dia zao tsy hoe miaiky ho fahotanao fotsiny fa manonitra. Tsisy lesona an'izany. Fa vao nahitan'i Jesosy izy tsy hay fotsiny zao fa ny asa amin'ny fanahy-masina. Ianao rehefa tena mijoro tsara ho an'Andriamanitra, misy taona tsy asian'Andriamanitra mitory fa ny présencenao tonga dia mahatonga ny fanahy-masina hetsika eo amin'ny toeranao amango ny fony olona. Zay le hoe mifankahita ara-panahy amin'Andriamanitra ao anaty présence hijoroana amin'ny fitondran-tena sy sitrapon'Andriamanitra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Hitanareo amin'izay le lesona foana ataontsika eto isaky ny maraina hoe fanotronana dia miara-miasa mantoetra. Rehefa nety ny toetran' Jesosy dia zao tsy misy taona izy tsy mila mitory fa ny présenceny fotsiny tonga dia manetsika zavatra be dia be any anatin'ny olona. Tonga dia taitra Zakaiosy. Jesosy
zay renaletra azoko tamin'ny fanambakana dia onerako avy efatreny ary zay azoko tamin'ny tsirariny dia omeko ny fananako omeko ny atsasany mahavariana ny vavolombelony Zakaiosy petsaka no mijoro vavolombelona fa tamin'izay niarahako tamin'i Jesosy dia nanan-karena fa Zakaiosy vao niaraka tamin'i Jesosy nahantra. Révélation faharoa afaka mampanankarena ny mahantra Jesosy fa afaka mampantra ny mpanankarena koa satria ny problème Zakaiosy dia zao io arena io tsy tamin'ny fahamarinana dia ndony antsika eritreritra Zakaiosy niony indray mandeha tamin'i Jesosy niova fa ino eo amin'io sezy io tsy nampiovanao nefa 40 taona ianao tsy manana ny qualité mpanoratena Zakaiosy akory inona zany ataonao eo aninona eo ianao ozy Jesosy toroy amin'ny fahitsiana ny fahamarinana tsy zany manome ohatra fa Jesosy no miteny sy nijoro ny mahazanaky Abrahama any Zakaiosy petsaka amintsika miteny za zanak'Andriamanitra za mpanompon'Andriamanitra za any Jesosy mihitsy efa nandalo ny pasaziny Zakaiosy ve anao inona ny zavatr'olona ao an-tranonao fa tsy hainao fa mbola tsy naverinao adinidinon'le olona le izy dia nampiriminao soamatsara mitahiroziny ianao tahiroziny ianao ohatranao mety fiogo le izy fa ndana verenao ny tompony mety vadin'olona le izy fa ndana verenao mety mandony ekolazinao le izy raha tovavy dia mitapikipikitra nareo avereny fa tsy hainao io efa misy sara lavitra any tian'Andriamanitra omenanao fenao no midribble an'le izy mahatonga ny antsara voatendinao tsy mbola mitranga mihitsy any mandraka androany satria tsy Andriamanitra ny ratsy fenao miodina ny Zakaiosy tonga dia namerina izy zao izy Andriamanitra ny atsasaka n'io tonga dia lefako ary azoko tamin'ny tsirariny onerako avy efatreny inona ny tsy anao mbola iainanao ao tokantrano andana fo izo fa tsy asoanao zany dia ndona tsika mieritreritra pastera mampatahotra ny toriteny inona mampatahotra anao an'izany fa inona natahorany Zakaiosy inona natahorany Zakaiosy ny overiny atahorany Zakaiosy ny sianam-piadana nampahorany Zakaiosy fantatry Zakaiosy ny fanahany arena fa tsy mampahita tory azy amin'ny alina teo izy izy rehefa avy eo mbola ambony lavitra noho ny fananako zay atoriko ny fahitako tory amin'ny alina tsy atoriko ny fahitako tory amin'ny alina teo izy izy rehefa avy eo ambony ny fiadanana noho ny arena rehetra tsy nitory tamin'ny Zakaiosy Jesosy hoe mba hafony faharatsiny fa rehefa mety ny fonao tsy mila misokatra ny vavanao tsy misokatra ny vavan'i Jesosy fa ny fanano ny assiste namango ny fony Zakaiosy alala amin'ny tokony ataony ka ny vavolombelony Zakaiosy rehefa nandray an'i Jesosy izy dia lasa nahantra fa tsy mpanan-karena misy no mijoro fa manina rehefa niaraka tamin'i Jesosy fa Zakaiosy mijoro fa nahantra izy raha avy amin'Andriamanitra ny fanomezana dia ampitombo anao izy raha avy amin'ny devoly sy alatra kosa dia ampahantra anao izy vonina ny antra ho an'Andriamanitra venao hitsahatra tsy hangalatra tsony maro ny tsy honnête amin'ny volana very amin'ny tsy fahamarinana tsy fitandremana kanefa kristianina mila mamaky ny tantarany Zakaiosy ianao miala amin'ny corruption misy fotoana raha ny sasa mandangy amin'ny pastera fa marary nefa tsy marary akory azahoana vola dia nisy ny verina tamiko zavatrehetra nataoko pastera tsisy nandeha amin'ny laoniny daholo fa tamin'iny ka hatramin'izao trona fa za miverina anao nandangy tamin'iny nitsotra azy vao nisokatra ny zavatra rehetra raha ohatra ka manakana anao tsy hiadana ny fanananao dia mahantra indrindra ianao rehefa mahafoy Zakaiosy dia nanam-piadanana izy dia hoy Jesosy taminy wow anio fa tsy raha-pitso ny famonjena androan'le izy satria zanaky Abrahama koa Zakaiosy ny olona manameloka azy fa Jesosy namonjy azy voasoratra tao amin'ny boky ny fiainana ny anaran'ny Zakaiosy raha ianao androany vonina ny anaisotra sy ala amin'ny fiainana maloto aoriany fandraisanao an' Jesosy
dia androan'Andriamanitra ny amelanao amin'ny lafiny rehetra. Misy fotoana ny anao mbola misy karazany boky rehetrarehetra zao tsisy tsy ao an-tranonao. Bokina occulte be deaibe, bokina ina moa sy témoin de Jéhovah, bokina sampy, bokina ody, bokina franc-maçon, bokina rose croix. Io vakinao isan'andro Développer fotsiny ihany culture sy ny ihany sy ny connaissance. Développement personnel io pasteur. Avoay fa rehefa tsy an'Andriamanitra io dia tondra loza ho anao. Tsy miboky rehetra ny famaky. Maninona raha manam-potoana amakiana boky hafa raha mamaky baiboly? Misy olona eto androany miteny aminao Andriamanitra. Rehefa zavatra tsy anao sy tsy natao anao dia averenao any amin'ny tompony. Zavatr'olona, vadin'olona. Trosa. Tsy rehefa mpandoha écolazy izy mpandoha nefa ovatranonao dia driblenao ao. Oh, saka iosy. Okizay ny alatra. Ahoana moa ny androsoa ny firenena raha toka tsy miteraka olo-pirenena vanina amin'ny fiangonana? Ahoana ny androsoa ny firenena raha ohatra ka tsy miteraka olo-pirenena vanina amin'ny fiangonana? Tokony olo ny fiangonana no mpianatra any amin'ny ministera tsy isy ny kolokolotsony. Maro ny kristianina atao am-piangonana fotsiny. Fa rehefa tonga ministre izy na ho responsable ao amin'na gouvernement dia mpangalatra daholo. Dia mahagaga fa rehefa tonga am-piangonana ihany izy ny zanak'Andriamanitra. Hoentiny fotsiny sakosy tenaovana fiangonana. Ohatrany hoe mampiditra ny Kristy ao anatin'ny club izy fisainany. Zaka io sy nanao an'izany. Voatongo Jesosy ty tsy ao anatin'ny clubako mihitsiny. Fa aloha tonga dia izay takiny mihitsy no omeko. Jesosy tsy nahazo profeta oforinina. Ary ny ampahefany dia omeko anao amin'ny fanjakana Andriamanitra. Tsisy an'izany. Omeko anao. Tsisy. Pozy izy. Any amin'izay nakako azy ny amerenako azy. Ny ataonao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia izay mandresy lahatra ny omponao amin'izay projet an'Andriamanitra. Anao sy Andriamanitra zany. Fa eto tsika tsy miresaka momba ny centre, tsika tsy miresaka momba ny ady, tsika miresaka momba lenalainao fotsiny tokony ho very tsika. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Misy miteny amiko pasteur Rodolphe, ianao io hoalan'ny olona ianao io. Dio za manjan'le pasteur fa maninona no hoalan'ny olona fa pasteur? Tsy zavatra rehetra ny tena tonga dia teneninao ohatr'izany fa ny olona tsy mahazaka an'izany. Teroviana ny olona voazaka azy efa iseho ihany Jesosy ny am'raha lanitra voazaka. Niova niny anarany Zakaiosy, niosy mantsy eo à droite, eo amin'ny ankavia, fa niondro eo amin'ny ankavana. Zakaiondry izy. Niala tany amin'ny clan niosy izy, fa zaka ihany ny anarany. Zaka ihany le novaina fa le osy fotsiny lasa ondry. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Ianao ane, ianao ihany. Fa afaky niovy ianao. Tapao ny hevitra manomboka androany. Dia jereo amin'izay ane, aza matahotra ny antra amin'ny fahamarinana zany. Aza matahotra ny antra amin'ny fahamarinana. Joroa amin'ny fahitsiana, naningotra ny tena azy. Rehefa tsy natao anao dia tsy anao. Raha misy loha manome zavatra anao, pasteur, ty ho an'ny centre, ianona, ty ho an'ny centre. Dia le faso any amin'ny centre iny. Faso anao no ataony dévolu amin'ny centre io, fotoana anankiray, tsy afamaina eo. Ataony eo fivoany eo dia jinjaindry zareo eo. Rehefa ho an'Andriamanitra dia ho an'Andriamanitra. Juste, marina, mahitsy, tsy anao ny ambony. Zay fijerin'ny olona dia fijerin'ny olona. Dia mandeha zay zay, ngamba tamin'ny taona oviana moa zay, tamin'ny taona lasa ngamba izay tsara oviana nisy any. Zay ry mama tsinona manao an'ity le asa hitanareo le manao an'le traiteur, service traiteur. Dia nandeha niantsena zay ho an'le asan'olona amin'le mariage. Ka rehefa ianao manao service traiteur amin'ny tsena tsy maintsy kady roa zany e. Satria ao mariage anaovana mariage n'olona. Dia feno letana. Dia misy mahita. Dia tsy faly mpiara-manompo. Inona ao anatin'ny saina? Rakitra, ampahafolo-karena. Voavakoka eny amin'ny endriny mihitsiny.
de za tsy voaterina maly tsy mety ina moa compte rendu ataoko any aminy tsy problème zany de hitako mihitsy zany hoe tsy faly izy inona ary ty any titiny ny asa mamana atao vita tsara ny anina zay bénéfice tokony raisinay am'izay asa ihany raisinay fa ianao aloha tsy maintsy mampiasa vola ho an'le asa satria manana kesy manoka mama amin'ny asany de fa reto vety surtout ko tamin'io voaveny fanatren'andriamanitra zabotsy maray zay nanao an'le tena hitanareo zany ny elanelana misy an'le fisainana ratsy sy le toe-pomo tsara tsy marina vetivety kely mihitsy aloha reto tsy manao zavatra gratuit aman'olona zany avy aloha ny olona anao zay ataony any anana anjara io olona anankiray io hijorona trean'i Jesosy amin'ny fotoana anankiray nizy io fa zao fotsiny ny anao ataovy mahitsy atao vitan'Andriamanitra fa ianao zaka io sy ny ova fo fa tsy ianao le olona Judas grand apôtre fa mamaritra amin'ny telopolo eo akaikin'i Jesosy eo misy apôstôly mamaritra amin'ny telopolo eo anoloany Judas eo misy zaka io sy miova fo tsy titre le izy fa fiovampo le izy mba fantatrao misy olona amafiripolo taona nandritry ny telo taona nanaraka an'i Jesosy foana nahita ny zavatra nataon'i Jesosy nahita ny asa nataon'i Jesosy tsy niova fo mihitsy fariseo ny anarany misy karazan'olona meo indray mandeha amin'i Jesosy tonga de tafiditra any an-danitra fa misy karazan'olona 50 taona doliry ny teny fa tsy mety miova mihitsiny satria zay le zanaky ny fahaverezana izy ianao tonga eto androany io sez io mafana aminao aloha androany fa matahotra any tsy hiverenao tsy ny manaraka ny tanjoko anovanao hifankahita amin'Andriamanitra marina tsy blagy ny akanesako eto fa tiako rehefa neny ny trompety ny raitrano manjavona dolo tsy fotoana zao ilalovana tenin'Andriamanitra antsony toreo fahamarinana na ray ara niaraka aminao any an-danitra tsy olo an'izany fa tiako le fiovampo ho impeccable tena authentique ozy tsika tena hoe ianao rehefa mibebaka de tena mibebaka samy tsika reto tsisy olona tsy ratsy daholo taloha fa am'izao tsika oaka kosa mba tsy hoe ilay ratsy namboamboarina mba tena olona ny ova fo marina ho an'Andriamanitra amen avereno afananan'olona io avereno zavatr'olona avereno vadin'olona alleluia maro ny kristianina ao am-piangonana fa zany ny problème rehefa mikatona ny fiangonana fa confinement malahelo ery tsy mivavaka tsony kanefa misokatra ndray fiangonana mitoy ihany ny fanaon'ny olona ataonao ohatry ny fiangonana mikatona ihany zany ny fisokafany kina mahasamihafany zany tsy aleo katonandry efa tsy ovy ianao fa maninona Andriamanitra teteny aza manao fanaon'ny olona rehetra ambolo tsarainy ianao miova misy olona mivavaka kanefa olona roa na telo vadiny misy olona mivavaka misoloko miafina izy avereno ny zavatr'olona io diplôma vidiny io tsy anovany sainao dondrona mihitsy ny diplômanao azoko antoka ambony be le certificat tena le taratasy tena ambony be fa ny sainao dondrona ihany de azagaga raha ohatra ka hoe tsy folaka mihitsy inona zany ny antony alitanareo zany zavatra ohatry zany rehefa eny amin'ny raha hoanlanitra ve zany ianao de tonona jojorona am'izay rehefa avy de hoe ahoana hay diplôma ozy Andriamanitra hoe ary ahoana le osika diplôma satria ao anatina firena mahandry tsika azo vidiana daholo ny zavatra rehetra ka ny mpanambola am'izao ny docteur ny anina mpanambola daholo akoatra zay tena mba nianatra kosa aloha fa nytiako tenenina raha diplôma osika io de ifonay amin'Andriamanitra de averenao any amin'ny tompony pastera le izy ny efa vita tsy mety ve zany raha ifonana fotsiny ny zaka io sy nonerany vao tonga zanaky Abraham izy nonerany aza tonga eto iany teny fotsiny kanefa tsy voavonjy akory zaka io sy olona jentilisa tsy maheno fampianarana
nefa niovavo teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra satria sensible niara-panany Zakaiosy tao anatin'le etaeta. Fanatrehana tonga fanotronana nanova Zakaiosy. Tianao Jesosy. Zany rehetra tsy midika hoe manameloka anao izy. Fa tsy tiany anao zatra mihaino teny fotsiny. Tsika rehetra tsy maintsy miova. Tsy aloha tsy ampitovizina amin'ny eritreritra maloto sy le fanaonao any ambadika maloto ny daholo ny olona rehetra amin'izay ataonao zordira daholo ny anatin'ny sain'le olona dia ianao koa mieritreritra ohatranao koa izy. Mety tsy mitovy a. Zay tianao saina aza misaitsaina zay tianao saina manana fietretana madio amin'ny olona rehetra. Satria rehefa madio ianao dia pura koa no mivoaka ao anatinao. Ny olona tsy afaka hizara zavatra tsy ananany. Zay anananao ihany ny afaka zarainao. Rehefa mizara dia mizara tsara. Za tsy mahita fa Andriamanitra teny hisetrasetra be hampiasa antsika menakavy reto. Tsika reto anie le mpanao rally daholo hitako eto. Karaha tsy orontsika hiazakazaka tsy miditra garazy ohatr'izao ho an'ny betafo indray dia ahoana? Mila mifanohantsika zay le zaka tsy hoe le tsanganan'olona ampiasainy eo fa le lohalika mandohalika any ambadika ny valian'Andriamanitra. Nendray le ampiasainao tiatiafana fa tena izy kosa aloha mbola ohatran'ny hoe olona nita. Fa tsy olona nita zay fantsonao sy fitarian'Andriamanitra io iombonany rehetra. Noho izany raha tsy miompo tsara tsika eo anatin'ny asa lasa midera olontsika nefa Baiboly miteny hoe aza velesy olona ho reharenareo. Tsy olona rehareny tanjona. Tsy ny olona anankiray sokadina metra noho ny hafa ny tanjona fa le fo mahay manetry tena mahazaka mametraka ny hafa eo amin'izay toerana tokony hametrahana azy koa. Ianao ne tena ilain'Andriamanitra amin'ny olona fahasoavana ao anatinao io. Ary ilay ny hafa io matoa napetraka Andriamanitra ao anatinao manetry tena mba tsy olona no hita fa Andriamanitra no ibahany ao. Amen sa tsy amen? Fa rehefa Andriamanitra no mibahany ao mahazo ainy Jesosy. Aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Amen sa tsy amen? Mahitanao atahin'Andriamanitra amin'ny fomba miavaka. Mahitanao anatin'ity sekoly ity Andriamanitra hiady sy asa mahery eo amin'ny fiainanao ary aneo amin'ny fiainanao voninahiny. Mahitanao tsisy tontolo mpanakanana ahatonga ny voninahitr'Andriamanitra tsisy eo amin'ny fiainanao zany. Raha marary ianao dia sitran'Andriamanitra anao. Tsangany amin'ny toerana misy ianao dia tsy kisotra n'Andriamanitra mifotsika manontolo. Makasitraka anao zahay raiko mpanao ny lanitra sy ny tany. Efa nafenao ny endry sy ny manatsaina zany zavatra any fa nasenao ny zaza madinika kosa. Tia nahitra anay ianao ny amin'ny famonjena androany. Tia metraka mpanontaniana ianao ao anatinay hoe tena voavonjy marina ve zahay? Tena efa voavonjy marina ve zahay? Tena nanaiky amaly ny antso ny famonjena ve amin'ny toe-po tena tsotra? Manaiky hanome izay zavatra andrasan'Andriamanitra aminay. Fa tonga eto izay Tompo. Tsy olona tanteraka ny tonga manantona anao fa olona tena marefo mila ny fanampianao. Mangataka ny famindramponao hiasa ao anatin'ny tsirairay avy. Fa raha mbola isa mivelona zay dia mbola misy atenainany ao anatinay. Tonga ny teny manindrona manadio mamafa ireo zavatra tsy araka ny sitraponao rehetra ao anatinay. Ny ranao sarobidy ny angatahako anadio anay amin'izany. Raiso ny rahan'i Jesosy anadio anao afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra androany maray. Raiso ny rahan'i Jesosy anadio ny ao am-ponao ifandray tanteraka amin'ny volontén'Andriamanitra sy ny sitrapony androany maray. Raiso ny rahan'i Jesosy ampitsoranao ny programa sy ny sitrapon'Andriamanitra andio ny fietreretana rehetra andio ny ao anatinao rehetra androany maraina. Ao koa afaka ianao ny amin'ny herin'ny rany sarobidy androany maraina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ninninona ota mbola mamatotra anao, ninninona zavatr'olona mbola eo amin'ny fiainanao, mino aho fa anana fahasahiana sy fahatsona ianao no ny etaeta amerina an'izany any amin'ny tompony. Zay azonao amin'ny tsy fahamarinana na zavatra kely ary sakana mahatonga ny tanan'Andriamanitra tsy tsotra ao amin'ny fiainanao zany mandehana avereno ny zavatr'olona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mahita ny famindrampon'Andriamanitra anovanao amin'ny lafim-piainanao ray manontolo. Tena ho tahaka ny Zakaiosy ampitsika an'Andriamanitra satria vao tonga tao Jesosy tsy mitory-tena izy. Misy zavatra tsy mila toriana fa mifijoroanao fotsiny dia fantsona ampiampita amin'ny hafa fahatsarana tonga azy anaiky fa lehibe Andriamanitra. No zany manomboka androany tsy zavatra toriana no ilaina fa fiainana ampitaina amin'izay. Aza manao zavatra ho amin'ny tanjona aranofo hoe tsy maintsy isy valiny manana toe-po manao zavatra na tsy valiana azy dia tanterahana mpitiavana le satria tsy eny amin'ny olona mivalim-pity fa ao amin'Andriamanitra. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy reo fahatanterahany fomba fiainana sy toe-pahamendrena ilain'Andriamanitra rehetra tena vakipotsiny eo amin'ny fiainanao.
satria ny fitaria amin'ny fanamasina sy ny fahafenony dia tonga anao tsy anao ezaka fa ny etaetanao fotsiny dia tariana ohatran'ny Zakaios ianao ho tonga zanaka Abrahama amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Raisy zany androany maraina dia mandehana amin'izao herinao zao fa ny tompo anafaka anao. Sitrana amin'ny rofo rehetra androany maraina, afaha amin'ny olona rehetra androany maraina, aoka ho sitrana amin'ny aretina rehetra androany maraina, aoka ho afahana amin'ireo sakana rehetra androany maraina. Mahita lalana misokatra amin'ny anaran'i Jesosy, mahita famindram-pon'Andriamanitra setrasetranao zavatra tsy takatry ny saina. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fibebahanao dia tonga n'Andriamanitra ijoro anao marina anao fa zanak'Andriamanitra ianao. Mandana fahatariana ianao amin'ny anaran'i Jesosy, mandana fahafenony ianao amin'ny anaran'i Jesosy, mandana fa zay toerana hitsahanao dia ho tapahanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mahazo toerana vetivety no fanatritsika ao an'Andriamanitra mifotsika manontolo. Alleluia. Zay manao mpifaliana no akasitrahana aza vela izy vesatra fa taovy renao mihitsy ny hoe anao an'Andriamanitra ianao. Amen. Vaovao androany ny alatsinainy voalohany ray aloha zany eo anatsika amin'ny herinandro ty. Ny talata maraina korapitso sekoly mpamanolana, ny alarobia eto sekoly tokantrano, dia ny zomary vetsy any tranompokon'olona nalakely fotoam-panotronana ny sabotsy maraina fotoam-pandraisana iarahana amin'ny Jesosy daholo rehetrarehetra reo. Amen. Jesosy moa ny tompon'ny fotoana, Jesosy ny tompon'ny andro, Jesosy ny tompon'ny fahefana, Jesosy ny tompon'ny zavatra rehetra. Dia ataovy atsika antoka tsara fa le tompon'ny fotoana dia hanomezantsika fotoana, mentsika ny tompon'ny fotoanantsika. Amen. Zany hoe ho priorisentsika kokoa, ataontsika lara-pamena manomboka androany ny fotoana irahantsika amin'Andriamanitra. Zany hoe pastera mivavaka na tsy voateny makany am-piangonana raha tsy manana. Non. Ahoana ny ahafantarako anao mivavaka ny fahavitreanao eo am-piangonana aloha hitako voalohany, ao am-pivoriam-bavaka aloha hitako voalohany tena mangetaita an'Andriamanitra ianao. Ary taditio tsy mitovy mihitsy ny hoe manam-potoana ianao dia manaraka FB fotsiny sy ny tonga eto. Marina zany sa tsy marina? Misy aina mifampiampita. Mba fantatrareo zao tany Analavory omaly, tany Analavory zao omaly nisy zaza jambatra any Amboaka nampahiratin'Andriamanitra. Azonareo ve zany? Midika zany fa manomboka te setrasetra le fanotronana, tsy hoe le vokatra mampifaly atsika fa le présence mihitsy. Asa nazonareo tiako tenenina manomboka me mavesatra le io any be tafo. Raha zany manamboatra programme. Amen. Alléluia. Fa fanan'olona be dia be ny tiany Jesosy. Am'izao tsy miracle amena gratuit tsony hoe tonga dia tena vety idôly zay marary, fa oka mihitsy aloha tsisy fametranana sy vavaka androany raha tsy any Jesosy nareo. Fa tena mifonareo fa nitadiavanareo an Jesosy dia omena fotsiny, fagagana zavatra omena fotsiny. Amen. Satria eo amin'ny présence n'Andriamanitra dia misy fanovana foana. Tsy olona no mitondra an'izany, tsy atmosféran'olona zany, satria misy olona eo le olo mifanekena. Non. Tsy dia zany loatra le, tsy olo mifanekena le izy. Fa Jesosy manotrona le izy. Amen. Nareo ve tsy mahita ndraindraiky ianao mpivavahana Andriamanitra efa manao zavatra dia gaga ianao amin'le vavolombelona hoay tsy naposiko iny, satria nahoana tsy napoizinao eo mpametrahan-tanana le vokatra ataon'Andriamanitra. Zay le fanotronana zay. Ny finoana mantsy amin'ny fanosorana fantatra hoe nahity Paoly hoe malemy le olona dia hitany hoe nino dia mety atsangany ity dia tonga dia marisika mihitsy. Meo finoana marisike. Ositra zay. Fa ny fanotronana tsy zay. Nametsika aza ny tananao sy zavatra ampiasain'Andriamanitra anatin'izay direktiva ny sainao hoe manotrona izy. Dia misy fiadanam-po zay ao anatiny hoe mpanataterana an'le asa satria nandre azy ianao. Dia ny ambony rehetra tsy atoanao satria izy no manao azy. Noho izany aza mizesta raha misy vokatra fa tsy avy aminao zany. Alléluia. Aoka tsisy fampanondronondro eto hoe ianona ny tena nanana izy superman be, misy fihetsiketsela zany. Tsika rehetrarehetra anatin'ny vavaka. Au contraire, le loalika ohatra miforotra any ambadika any iny. Rehefa tonga ny an-danitra ozy izy le évangéliste ngeza be maty zay izy dia nitsangana rehefa avy eo. Dia tonga hono izy avy any, tonga tany an-danitra izy dia jerena hono ny tranony ohatran'ny fisoko kely zany. Trahitanao ohatra le cabinet gasy kely reny fa mba tsaratsara fotsiny dia zara raha izy ny tafiditra ao. Dia izy rehefa nefa zany olo zany ny assisten'olona efa ho analina. Fa raha fa kely zany 4 millions no miassiste anazy, 1 million 500 000 rehefa tsisy. Ianao zany. Fa izy zany tena malaza be izy e. Olona ampiasaina be tena nampiasain'Andriamanitra. Lelany vao miakatra izy tonga dia magoritsina daholo ny olona. Miakatra indray deba. Asa anazonao le tiako tenena le fomba fisainan'ny olona. Dia mandeha ny croisade ny kalitao zavatra rehetra vita tena magaga.
maty am'izay izy sendra nisy fotoana hoe maty mijanona mifono tao amin'ny opération sotra zany tonga tany an-danitra izy to jesosy hoe io ny tranonao fa hoana fa tranona izy ry tsara dia zany eritreritra hoe ry ny tranoko fisoko kely fa nisy nga jesosy ry tranokeza be ry an'le ramatory ambadika ry izy jeny ramatoa antitra kely tsy mavita nininona fa tsisy mahafantatra mandoalika eo an-trano isaky mandeha zany izy dia manaraka amin'ny programany dia io ramatoa no mitondra mibavaka azy ay zany le fahombiazana be ty hafan'ny olona ry avelany ary vokatry mivavaka le mifotra ry ambadika ry dia ozy jesosy ny 90% ny asa tsy lenao mitazona micro eny ambony fa le mandoalika tsy ambadika rehetra valiana fity dia reo no tena mahazo ngeza be ty no ianao efa nahazo ny lazanao ianao efa nitiafana tana teny ambony tany ianao efa fantatry ny olona rehetrarehetra hoe ianao no izy noho izany mivalona anao aty io ny ianao tomany izy toy izy jesosy manomboka izao ary mandana miverina fa mbola omena meko sens ianao fa mbola misy ilako anao fa mbola misy retoretorety ny tokony ataonao programma manaraka nomeny jesosy tany an-danitra daoly am'izay talohan'ny nahafatesany programma farany teo amin'ny fiainany dia nataony ampitiavana le izy tamanaraka amin'izay izy lasa mitorotra antsika izao jesosy miamboninaitra manala mafy ny tenany satria efa tany dia efa ka aza manimba ny trano koa nareo mitsotra aminareo tena sérieux zany allo tena hoe averina any amin'ny tompony voninahitra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra halleloja le izy tena mitsotra aminao le izy elanelana kely fotsiny mahatonga anao mirehare sy mahatonga anao manitry tena ny fampiasan'Andriamanitra tsy takatry ny saina rehetra dia mahatonga anao ilaza hoe olona zavatra ianao tsinitsiny zany ianao efa nampahitan'Andriamanitra zavatra be dehibe hatramin'ny maty mitsangana sy ny etsetra fa tena reko mihitsy hoe tsy avy amiko le izy vita le asa tsy manana fiadanana satria tsy feno fepetra amin'ny fitoriako ay mitondra fiadanana koa message rehefa marina zavatra torinao dia misy pisy any anatinao fa nyzarainao tamin'ny olona zay tokony ho zaraina fa raha zavatra hafa motivation nampiasanao ohatra hoe ianao mitoreto renao mihitsy hoe te angaro posy ianao évangélika ny tana mody fa vita amin'ny fivoriana mety arinao telo no entinao mody ohatra fa ny fonao amin'ny alina tsy mahita toro zany anao fa midobodoboka be palpitation sena manaraka anao daholy ny alahelon'olona aloha mivafo hovay io zavatra torina io ataovy izay tokony ho toriana sy zavatra tokony atao voalohany ianao miadana voalohany ary ny afako mahita fitizy sitraka avy amin'Andriamanitra amin'ny zavatra ataony possible raha ny an'ny olona raha mbola averinao ny any afa-tsy angalarinao zany ary za mahita fa afaka daholiny rehetra mandana fa amiratra ianao any amin'ny ministera misy ianao amiratra ianao any amin'izay ndraikitra misy ianao hahita jesosy ary afa-po hoe mananjanaka zanao fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra mato izao fa fahasoavan'Andriamanitra mato izao anareo hitanareo ny Jehovah ka iaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminao ny Jehovah ka menareo fiadanana amen raha pitso maraino